Avy any lalina. Tantara indray miseho, nosoratan'i Randrianatoandro Rivo Jean Renaud. Novelomin'i Rojo Ranaivasoa. Niaraka tamin'i Nofy sy Arliva. Nandray feo. Mamy Arivony. Nandrindra ara-teknika. Onja. Nanatontosa. Nanja Rafindrakoto. Ndry, ary inona no mbola ataonao eto? Lazaiko moa ianao fa tsy ilaiko intsony ny mahita anao ato an-tranoko amin'ny fotoana ahatongavako avy miasa. Mipetraha aloha Solofo e! Hisotro ranom-boankazo? Sady mangatsiaka tsara ange izy ao e! Tsy mila. Andraso fa alaiko. Mandehana ianao mandeha fa tsy te hifanatri-tava aminao intsony aho e! Mandehana! Andray, ho aiza anefa e! Ho aiza amin'izao andro efa alina izao ary Solofo a! Ny trano misy anao sy itoeran'ny zanako ny tranoko. Tsy manana afa-tsy eto aho. Mandehana fa tsy te hahita anao intsony aho ah! Ho aiza anefa e? Huh! Izay rehanao ve? Tsy mampiasa ny lohako ny amin'izany ry Niavo a! Tsy dia sarotra ho anao koa anie ny mitady trano afaka mampandroso anao e! Sahala amin'ny tsy nahasarotra ny jolohan'ny lehilahy tsy fantatro hisy reny tao anatin'ny nofinao. Andray kosa ry Solofo! Ambany loatra ny fiheveranao ahy. Hum! Angaha diso izany? Tsy hampandroso anao ve ny iray aminy e? Na dia hoe ho fahatsiarovana ny lalana efa niarahanareo nizotra ihany aza. Mandehana mankany. Solofo a! Aok'izay! Aok'izay fa tena reraka. Efa hatry ny alina no tsy nisy afa-tsy teny masiaka sy fijery feno ozona no nataonao ahy. Fa mbola manantena inona avy aty amiko moa ianao e? Fantatro fa leo ny fifonako ianao, boboko ny fitalahoako. Nefa ry Solofo, ifonako aminao hatrany ny lasa. Mifona aho. Ifonako ny lasa, ifonako ny lasa. Heverinao fa moramora toy izany ny fandehan'ny tantara? Na Andriamanitra aza, inoako fa hisalasala tanteraka vao hanome famotsorana ny helokao. Mainka fa izay izaho olombelona ihany? Fantatrao fa naditra fahiny, naditra mihitsy. Tsy nahasakana anao hitia sy hiaraka tamiko anefa tamin'ireny ny haloton'ny tafiako sy ny tsy famendrehan'ny toetrako. Mpampirafy ianao e! Tsy mahay maty ankazo tokana. Zaza vavy be lalao andevozin'ny filan'ny nofo. Eny e! Marina avokoa angamba izany ry Solofo. Fa naninona anefa no naka fanahy ahy ianao e? Ha! Naka fanahy anao tamin'inona? Efa nangataka ny hisarahantsika tamin'ireny. Efa nandositra anao. Ianao indray anefa no mbola nitady ahy teny amin'ny kianja nilalaovako ary toa tsy nahasorena anao akory tamin'ireny ny namihana ny vatako nihoso-potaka. Aza mirediredy eo ny avo a! Naninona raha tamin'ireny no efa naseho anao ahy fa masiaka sy tsy azo ivalozana toy izao ianao e? Mangina ianao e! Tsy ilaina tsiahivina izay lasa izay noreketiny. Nahoana ianao no naka fanahy ny foko tamin'ny voady teo anatrehan'Andriamanitra? Sy tamin'ny sonia teo anatrehan'ny olona kanefa hay tsy fitiavana akory no nanosika anao hitantana ny tanako tamin'iny andro volamena iny. Adinonao angaha fa efa bevoka anie ianao tamin'ireny e? Isika anefa efa niara-nipetraka fotoana naharitra ary fantatry ny olona rehetra izany. Ianao tsy nanaiky hevitra hafa intsony. Tsy maintsy norosoana ireny na dia tsy vokatry ny foko aza e! Handray ry Solofo. Handray ahoana e? Tsarovy fa na nisy aza ny voady sy ny sonia nolazainao teo a! Ary na teo anatrehan'iza na teo anatrehan'iza nanaovana azy, tsy niteny hoe eny tao am-poko mihitsy ary ny avo a! Tiako fantatrao izany ankehitriny. Enao ihany anie no nampirisika ahy hamono ny amim-pitiavako anao e! Mazava? Efa nifona ange aho tamin'ireny e! Toa namela ny fahadisoako ianao. Noheveriko hoe maty ny lasa ka ny sisa tavela dia isika sy ny zanatsika. Isika sy ny zanatsika? Ha! Tsy tiako intsony ny tohizan'izany resaka izany ry Niavo a! Mandeha any ianao mandeha dia mbola tsy tezitra loatra aho. Inona indray anefa no nataoko ka nahatezitra anao e? Tianao ho fantatra? Izao ry Solofo fa tsy tantiko loatra ny hatezeranao a! Ah! Eny ary. Nihevitra aho fa efa folaka trano lasa ianao, ka afaka nanadino tanteraka ny lalana feno fotaka nizoranao fahiny. Saingy sarotra foritra ny tanana zatra nitsotra e! Dia nitranga indray ireny zavatra maharikoriko ireny. Mandehana ianao mandeha ka! Zava-maharikoriko ahoana anefa e? Ny sainao no mamorona sary ratsy entinao mandoto ny eritreritrao. Narary Miora, nitondra azy tany amin'ny dokotera fotsiny aho. Fa any irery moa no misy ny dokotera a? Firifiry izy ireny no miasa eto an-tanàna? Ny maka hopitaly io ihany no mahaliana anao. Fantatro ihany anefa ny antony, satria ao no miasa i dokotera, izay iray amin'ireo sakaiza fahiny. Mangina ianao ry Solofo a! Ny zavatra tsy takatry ny sainao ianao. Marina fa tsy anjely avokoa ny maro tamin'ireo namako fahiny saingy iangaviako ianao tsy hampiditra ny dokotera ao anatin'ny fanasoketana ahy satria madio sy masina ny fifandraisanay. Aza mamoron-dainga eo indray re ry Niavo a! Iny dokotera iny no nanavotra fahiny fony aho nitsabo tena tao amin'ny hopitaly niasany. Saika nivarina tany amin'ny antsan'ny fahaverezana aho. Tsy anisan'ny olon-dratsy izy ka aza manozona ny anarany akory ianao e! Nefa dia tao amin'io hopitaly niasany io no nahalalanao ny tsiron'ny afobe sy ny nankafizanao azy. Maka loloha ihany mieritreritra anao ry Niavo a! Azonao entina avokoa ny fitafianao rehetra, eto koa izay firavakao rehetra sy ny mety ho anao e! Izay izany e! Ho entiko izany ny zanako. Maninona tsara a! Ho entinao Miora? Ataonao ho lasa mpivaro-tena toa an-dreniny? Andray ry Solofo! Masiaka loatra ny teninao ka! Ho entiko izy satria izaho no nitondra azy folo volana. Saingy vao afa-pahana ianao dia nilaozanao niridana izy. Navelavela fotsiny tamin'ny mpiasa. Tsy maintsy niasa aho. Mba manana ny fahaizako ihany koa ange ahy e! Efa nanomboka nanarangarana tato an-tokantranontsika tamin'ireny ny tsy fahampiana. Satria tsy veloko ny ankohonako. Izay no tianao holazaina? Tsy maintsy mifarimbona isika ho an'ny tokantranontsika. Satria tsy mbola vita ny fianaranao tany. Ary marina tsy azonao lavina izany. Matoa nampisara-nono an'i Miora dia satria notereniny tsy maintsy. Maika hiridana ianao e, maika hihenjy. Tsy izany kosa e! Heverina moa fa tsy ontsa sy onena ny foko isaky ny handeha hiasa? Saingy tsy izay aloha no lalana izorana. Mandotso ny nonoko indraindray any am-piasana dia misidina mankany aminy ny saiko. Ho aiza anefa moa? Efa mamelon-janaka tsinona ny tena. Humm. Tsy te hifandahatra betsaka aminao intsony ary ny avo a. Betsaka loatra ihany koa ny efa niaretako taminao. Feno ny kapoaka. Mandehana ianao mandeha dia ny mbola tsy masiaka aminao aho. Moa tsy nasiaka tamiko hatrany Soloho hatramin'izay nampivady antsika izay e? Taorian'ny andro fampakarana dia. Tsy olon-tianao intsony aho fa nanjary olon-kafa. Nony efa voafatotra tamin'ny voady sy ny sonia dia tsy nitepo aho intsony ny fonao. Tsy didianao amin'izay tian'ny foko hitempoana aho. Ny fisian'ny miorana mba toa mody nampisehoanao fitiavana tamiko tsindraindray. Nefa ry Solofo, nefa ry Solofo, nanjary nampitoviko tamin'ilay Andriamanitra nanaovantsika voady ianao sy ny fifankatiavantsika nanomboka tamin'ny andro nampakaranao ahy. Ka masina sy tokana ary mendrika indrindra. Aza miteniteny foana re ry Niavo a! Sahiko hozonana eo amin'ny lohan-janako ny famarinan'izany ry Soa. Ianao irery no misy taorian'ny voady masina. Aza ny lohan-jaza tsy manan-tsiny no tsy aiza miaina amin'izay fihozonanao ry Niavo a! Tsy mino anao intsony aho. Tsy te hihaino anao intsony ilay Andriamanitrao. Ndeha ianao mivoaka ny tranoko. Ho aiza anefa? Ha! Hatramin'izay ianao nahita lalana rehefa mangala Hay izao ianao vao mody manatsafa hoe ho aiza? Tsy fantatro marina izay alehako ry Solofo a! Efa niainga daholo koa izay ny fiara mankany aminay any Antsirabe. Hum! Tsy efa hainao tsianjery ve ny adiresy ahitana an-dry zalahy e? Na ny laharan'ny finday? Na tsy nosoratanao tao anatin'ny repertoire-nao aza moa tsy efa hainao tsianjery? Sao dia heverinao fa mba bado lahy toy ny fahiny aho Solofo? Hafa ny omaly ry Niavo a! Fantatro avokoa anie ny tantara rehetra e! Tsy nisy nafeniko anao tokoa ny tantarako ry Solofo. Vehivavy tsy mahatombo-tsiraka ianao e! Tsy hainao izany hoe maty ankazo tokana toy ny voangaly izany? Efa novonoiko iny vehivavy iny taorianan'ny andro nampakaranao ahy ry Solofo a! Efa hoe tsy mino an'izay lazainao intsony hoa ilay Andriamanitrao! Marina ny teninao teo. Noho i Miora dia toa tia anao ihany aho. Saingy na ny mikasika anao aza maka loloy ahy. Tsy dia ho mpiandry vola vita fa mandehana vonjeo ry zalahy a! Lainga avokoa izany no nambaranao ahy teo anatrehan'i Tsitoha. Nifahananao lainga toa ahy koa ve ilay Andriamanitra? Nofitahanao ny Fanahy Masina nanamasina ny fifankatiavantsika. Mangina ianao! Fa iza ianao no samy tsara ahy? A? Iza hoa? A? Ary mangina fa manaitra ny zaza ny kikiky anao e! Fanohy ary Solofo a! Tapero ve? Ny vatako mangatsiaka amin'izay no hiala ny tokantranontsika dia ho tanteraka ny fanirianao amin'ny handehanako tsy hiverina intsony ato aminao. Tapero ny aiko ry Solofo a! Efa nomeko hazakanao ny amiko iray manontolo. Ny nofoko, ny aiko sy ny fanahiko. Manana ny zo rehetra amin'ilay mpanompo tsy manan-tsafidy intsony ianao ry Solofo malala. amin'izay aho Solofo a! Mihetsika indray ny adalana ity. Mangina fa manaitra zaza ny gogogogonao. Marina tsy lazain'ny manodidina hoe misy maty ato amintsika. Mangina ny avo a. Mangina. Inona ary ity? Ao re fa tena afa-baraka ny fiarahamonina marina. Fiarahamonina? Inona moa no tsy fantatry ny fiarahamonina ao amin'ny fiainantsika? Moa tsy miara-mahare ny firidritran'ny sonnerie ampanenoanao misasakalina izy rehetra? Moa tsy henon'izy ireo ny fidoboky ny entana mianjera sy ny fiparasaky ny vaky-bilia rehefa mama avy any amin'ny alehanao any ianao? Iza ry solofo sy ny fiaraha-monina atahorany loatra e! Tsy mba hainao ve aloha ny miteny mora e? A? Angaha raha miteny mafy sy mivazavaza ianao dia mihevitra fa hanana ny rariny? Moramora e! Moramora sao dia henon'ny olona? Miavo ah! Fantatro fa efa matory ny ora. Henoko nikehana anefa izy teo no niadintsika. Aza miteny intsony fa mampalahelo anie izy raha tapa-tory eo e! Tsy maintsy ho tapaka ihany ny torimasony rehefa hampiakanjo azy aho rehefa avy eo. Ho fanatanterahana ny baikonao ry Andriamanitro. Tsy maintsy ho entiko manaraka ahy izy. Ka na hivenjivenjy eny Analakely aza izahay mianaka anio alina, tsy maninona. Aa, mipetraha aloha ndry, mipetraha. Efa nisakafo Miora io izy natory io? Oviana moa Miora no matory raha tsy mahazo ny sakafo sahaza ho azy? Na amin'ny valo alina ianao no mody, na misasakalina, na efa maraina maneno akoho. Tadidio fa voky vao matory ny zanako ry Solofo. Ary ndry? Efa nihinana? Angamba mbola misy vary mitsangana misokatra any an-dalana any. Tsy mbola alina loatra izao. Vao amin'ny folo ora sy fahefany e. Any aho nihinana raha toa ka mbola noana. Efa voky aho manko. Voky fitiavana fanaperana avy any amin'ilay malalako. Solofo a! Avelanao ho entiko ireto sary mariazintsika ireto? Ny album koa? Tsy maninona? Mba eto aty ange io sacoche eo akaikinao io azafady ry Solofo e! Tiako Solofo mba ho entiko a! Moramora re ry Niavo fa mitady ho taitra anie Miora e! Tiako ho entiko. Tsy foko fa tena tiako be ity cadeau de mariage tany amin'ny mamanareo ity. Oay! Niantso ahy tokoa izy teo hoe ho avy hisakafo aty amintsika hono izy rahampitso. Aza tenenina aminy hoe noroahanao aho an! Teneno fotsiny izy hoe lasa nidina any Antsirabe aho fa misy tsy salama ny any. Izany ry Solofo an! Ho entiko koa ity sarinao ity. Miavo a! Miavo! Apetraho ny sakaosy iny. Apetraho ilay henoy ahy. Mandehana aloha matory. Rahampitso tohizantsika ny resaka. Tsy tohako ny handroaka an-dry misasakalina. Tsy roahanao indray izany aho. Mandehana aloha matory eo akaikin'i Miora e. Mandehana fa henoko mikehikehana mihitsy izy. Efa nihinana fanafody ny zanako? Tsy maninona intsony Miora. Efa niafana izy. Tsy mandeha indray izany aho? Mba matory. Efa alina loatra izao. Eny ary e. Andraso aloha aho hikarakara ny sakafonao dia matory eo akaikin-janako rehefa avy eo. Laoka tianao no nataoko ao. Aa, tsy hisakafo aho ka. Mbola misy asa tsy maintsy vitaiko ao. Mandaotra ihany aho re raha toa ka te hihinan-kanina rehefa avy eo e. Mandehana matory e. Ho hita eo ihany ny tohiny rahampitso. Eny ary e. Rahampitso? Tsy maninona intsony ary e. Andeha rahampitso ry Solofo a. Izay alehako ve? Mbola tsy fantatro. Tsy ho hitanao intsony ny avy rehefa tonga avy miasa ianao. Tsy avelanao ho entiko ny ora? Eny e, manaiky ihany koa aho satria ny sitrakao izao no efa atao ry Solofo. Tsy hahita ny avy intsony ianao rahampitso sy angamba amin'ny ho afaka manaraka rehetra. Mirary anao ho tafita sy hisondrotra amin'ny asanao ary Solofo mba ho ray manam-pahaizana sy tsara asa ka tsy mba ho very eo amin'ny fiainan'i Dada Miora. Amin'ny foko madio no itenenako an'izany ry Solofo. Atory amin'izay aho. Tafandria mandry Solofo. Solofo malala. ahy a! Hay efa voapirina ny entana. Hody izany e. Hody? Hody aiza dokotera? Hody any aminareo ka. Any aminay aiza? Eh, moa tsy fantatrao ve fa nandroaka ny vadiko? Ny vadiko. Tao miteniteny foana. Angaha hitan'ny dokotera namangy ahy tety amin'ny hopitaly izy no nolazaiko fa vadiko nandritra an'izay fotoana maro nitazonanareo ahy tety izay e! Eny e! Tsy hitako aloha izy e! Ary naninona tokoa no tsy mba nakaty izy e? Naninona aty amin'izay olona adala toa ahy nefa izy e! Tsy fombany izany, sady tsy fomban'ny fianakaviany. Humm. Te hiresaka aminao ary ny avo alohan'ny hodianao. Sy raha toa ka tsy vizana ianao. Raha tsy maika hamonjy ny any aminareo ihany koa. Efa rava ny any aminay ko. Efa rava? Iza anefa no hiresaka amiko? Docteur Ndrina nanavotra tamin'ny hadalako ve sa i Ndrina efa namaky ny sasany tamin'ny tononkaloko? Aa, eto amin'ny hopitaly aloha isika izao e. Ndrina dokotera no te hiresaka aminao. Hiresaka inona isika dokotera? Hiresaka izay nitranga rehetra e. Te hahalala izay zavatra tsy fantatro aho. Tiako averinao amiko hatramin'ny voalohany tantara ry Niavo a! Ary aza faranana raha tsy tonga eo amin'ilay fotoana nitelenanao poizina. Hay ny tantara a! Ataon'ny dokotera inona anefa e? Feno boky mitantara ny famonoan-tena sy izay mety ho antony ny tranombokin'ny hopitaly dokotera. Ianao sy ny mpiara-miasa aminao no te hanavotra ahy. Nekeko fotsiny ny fibedesana sy ireo anatranatra nataonareo rehetra. Tsy hahasakana ahy anefa ianao rehefa te handeha. Ahoana? Mbola mihevitra ny hamerina ve ny avo? Tsy hanaiky ny sangy ratsy fanaonao aminy intsony ny fahafatesana mantsy amin'izay. Sangisanginy no kirizako nanokatra ny varavaram-pasana re e! Fa misy inona loatra e? Hein? Tsy hahova ny hevitro ianao ry Ndrina a! Aza manandrana akory. Tsy misaina an'izay hanova hevitra anao aho e! Te heno an'ilay tantara fotsiny aho. Toy ny efa nihenoako an'ireo tononkalo mitantara ny fiainanao nivonakinao taloha, raha nitsaboina teo ianao fahiny. Nahoana no ianao foana no gaga isaky ny te handeha aho? Tsy fantatro. Fa te ho aiza ianao e? Hein? Ho any amin'ny tontolo tsy misy mpisompatra. Herinandro izay moa izaho no teto amin'ny hopitaly e. Fa te ho aiza ny. Te ho any amin'ilay vohitry ny fahafatesana dokotera a. Any amin'ilay vohitry ny fahafahana. Mangeja loatra ny tontolo iainako amin'izao. Nahoana no tsy avelanareo mandeha e? Satria izany ny asako ry Niavo a. Ny mitahiry ny aina satria sarobidy izy. Nahoana ange ianao ry Ndrina no dia dokotera loatra e? Tsy azoko. Dokotera loatra ahoana koa? Dokotera loatra ianao. Nahoana no ianao no hany lehilahy naningana tamin'ny lehilahy fantatro? Ary sahako ny milaza aminao fa nahalala maro tamin'izy ireny aho. Nahoana no ianao no ilay lehilahy hany tsy fantatro? Ianao irery no tsy mba nisotro teo amin'ny loharano. Angamba tsy nangetaheta ka tsy te hisotro. Na teo aza ny loharano tamin'ny fotoana nifanojoko taminao. Mbola io miboiboika io ilay loharano. Loharano tsy ho ritra. Indrindra raha ho anao ry Ndrina. Ilay tantara izao no tokony ho resahana ry Niavo a. Azontsika fakafakaina ny momba ny loharanonao any aoriana raha toa ka tsy mbola maty ianao. Aiza izao Solofo? Nahoana no tsy mba tonga namangina nanaty-baro anao tety amin'ny hopitaly ny vadinao? Ny vadiko? Tsy manambady aho. Ary Solofo ka! Moa tsy efa nampakatra anao ho vadiny izy e? Nanatrika ny fanamasinana ny fanambadianareo ange aho e! Miaraka tamin'ireo namana voaasa. Dia ho sarimihetsika avokoa izany ireny rehetra ireny e! Voalazanao. Sarimihetsika sy théâtre. Aa, tsy mino an'izany aho e! Maso ampoka fitia no nibanjinanao azy. Nangovingovitra ny feonao nanonona ny voady. Eny hoy ianao. Manaiky ny ho vadiny aho. Niparasaka teherinao ny fitiavana tamin'iny andro sarobidy iny ary fantatro fa tsy misy lainga izay nolazainao teo imason'olona sy Andriamanitra. Hitanao ve izany rehetra izany? Hitako izany ry Niavo a! Nahoana no dia saika nofaranana tany am-pasana ireny tantara kanto nanomboka tany am-piangonana ireny? Ndrina, averiko aminao fa tsy manambady intsony aho. Izay hitanao teny amin'ny firaisana sy tany am-piangonana dia sarimihetsika sy tantara an-tsehatra avokoa ihany izany. Théâtre toy ny théâtre rehetra. Théâtre, théâtre, théâtre? Nahoana no mandainga amiko ianao ry Niavo a? Nahoana aho no raisinao ho fahavalo ka fitaka sy abobo no nentinao miaro tena amiko? Hein? Adinon'ny hafa angaha fa tsy nilaina sy tsy ilaina eo amintsika ny lainga? Tsy mandainga aminao ary ndrina. Mandainga ianao e! Nefa dia tsy manan-jo hanenjika ahy ianao. Ary tsy manan-trosa hotakiana aminao koa aho. Tsy nanao théâtre izany ianao tamin'iny andro volamenanareo iny. Hono e? Azafady dokotera, noheveriko fa tsy misy olona tia ahy intsony eto ambonin'ny tany. Noheveriko fa efa lasa fahavaloko avokoa nareo rehetra. Hitako izao fa tsy mbola anisan'ny mpanenjika ahy ianao ka tsy manameloka ahy tamin'izay nataoko sy mbola hataoko koa aza angamba. Ny fahafatesana ve no hany lalana tsara indrindra hiatrehana ny olana ry Niavo a? Sao mba tokony ho tohizanao aloha ny ady e? Ady hiafara amin'ny faharesena? Raha namaky an'ireo tononkalonao aho dia tsy mba nitantara fandresena izy rehetra fa nitanisa ny ady. Ny fofom-banjan'ny fampitifirana, ny feom-basin'ny fanakalozana, ny dinitra sy rà nalatsaky ny mpitolona, ny tebitebin'ny mpiambina mandra-piavin'ny maraina. Izany rehetra izany no nosoratanao. Taloha izany ry Ndrina. Tsy nanoratra ny fahafatesana na ny fandresena na ny mety ho faharesen'ny mpiady ianao ry Niavo a! Ny tsiron'ny ady no notantarainao. Efa fahiny izany hoa! Fahiny elabe! Gaga mihitsy aho tamin'ny fotoana nahalalako fa naondrikao ny basinao. Ary ny vohitry ny fahafatesana no nifonidinao ho vohitra hanoratana tononkalo tsy enjeran'ny masoko intsony. Satria izany no tian'ny olona, izany no tian'ny vadiko. Dia tsy hitako intsony ilay niafy mpanoratra, ilay tsy natahotra ny hetraketrak'izao tontolo izao, fa nahay nifanandrina tamin'ireo fahavalony tamin'ny penina notazoniny ny tanany havanana. Nankaiza izy? Nankaiza izy? Hein? Ilay mpanoratra naharenoka anao ve izay nosoratany? Maty izy. Maty? Lazain'ilay vadiny, ilay nankeny teo anatrehan'Andriamanitra sy ny olona, fa anjaran'ny tsy manan-katao ny vetsovetso sy ny nofinofy tovozina takariva eo amin'ny diavolana. Dia nariako ny peniko, ary tsy misy taratasy fotsy fanoratana toy ny taloha intsony eo an-doha-fandrianako. Vitanao ve izany? Vitako. Satria efa manambady aho, efa manan-tokantrano. Tsy maintsy mamantana sakafo masaka sy mafana ny vadiko rehefa tonga. Tsy nekeko ho rovitra na maloto lamba izy any am-piasany any. Tsy navelako niangonam-bovoka ny fanaka tao an-trano. Ary teny an-tokotany aza dia namboleko voninkazo. Dia nataonao sorona ny tononkalonao? Nony tonga moa Miora dia vao mainka mitombo avo folo heny ny raharahako. Solofo sy ny tokantrano tsy azo avela. I Miora koa anefa tsy azo nilaozana na dia indray mitono valala aza. Dia gaga ve indrina raha toa ka maty ilay niavy mpanoratra naharenoka anao? Tsy nanam-potoana hanoratana intsony izy, na ho anao izany na ho an'ny mpankafy rehetra. Maty izy e! Maty? Aa, tsy mino an'izany aho e! Tsia, tsy mahazo maty ny mpanoratra. Mbola tsy ampy izay voasorany. Tsy azo nomena ho fanalana andro an'ny avelo sy ny angatra ny tononkalo mbola hosoratany. Mbola mila ny dian-tanan'ny mpamaky bokin'izao tontolo izao. Ny avo a! Noho ireo rehetra mbola tsy nosoratana, noho ireo rehetra mbola tsy nivinaky, tsy mahazo maty izany ianao. Tsy mahazo maty ianao. Ho inoko anefa ny fahavelomana ary indrindra raha toa ka tsy eny an-tsandriko ny zanako a! Tsy navelan'ny solofo nentiko ange Miora e! Vehivavy adala mantsy hono aho. Efa nitsaboana teny amin'ny trano fitsaboana adala kosa moko. Tsy ny toa anao izao no atao hoe adala e! Ianao dokotera no mahalala an'izany fa ho an'i Solofo? Olon'ny lalàna izy. Aminy, rehefa tsy ara-dalàna, rehefa tsy azo iainana ao anatin'ny fiaraha-monina dia meloka. Aiza no sahaza ny olo-meloka? Any an-tranomaizina. Dia noroahany niala tao an-tokantranonay aho. Niaraka tamin'ny entako sy izay mety ho firavako. Nateriny mandra-pivoaka ny tanàna aho. Dia nihodina mora izy nanakaratoka ny vavahady. Izany no nitranga? Izany. Tsy ho adinoko mandrakizay ry Ndriana ny fikorintsan'ny fanalahidy mitanisa tamiko fa vita ny tantaranay a. Nova sy toy ny lakolosy paty manakoako manodronotika ny aty fon'ny mana-manjo. Fa nisy inona niseho anefa no nitranga ny fandroahana toy izany e? Fantatro manko fahiny a, fony mbola nisy ireny fiainana nataonao ireny. Doin solofo ny mandefitra manoloana ny herisetra nataonao rehetra. Efa tratran'ny teny an-tsandrin'olon-kafa ianao saingy tsy tofoka izy. Impiry fantany fa tsy izy irery no olon-tianao. Fa moa nahalefin'ny fitiavana ianao izany e? Tsy mbola haiko ny mamaly an'izany fanontanianao izany ry Ndriana a! Hainy namela ny helokao. Ary ny halehiben'ny fitiavany dia nahakosoka ny fangatsakatsaky ny loto natafinao ny fitiavanareo. Vitsy ny lehilahy toa an'i Solofo. Fa mba tantarao ahy hoe ny andehan'ny tantaranareo? Ny fiandohana? Hum. Toy ny an'ny mpifankatia rehetra ihany ka. Samy taona voalohany teny Ankatso izay. Ny fanenana marain-tsy hariva ve no niteraka an'ireo topimaso niserana ny fanakalozana antsika? Asa, tsy fantatro loatra. Saingy indray alim-pandihizana, nifarana ny taom-pianarana tamin'izay. Tao anatin'ny hika nefa nisotrosotro kely no nilazany ho reko sy ho ren'ny mpilanonana rehetra fa tia ahy hono izy. Izany e! Gaga sy talanjona nisy mpilanonana tamin'ny hadalany. Ahy teo anatrehan'izao tontolo izao? Ary ianao? Tia azy ianao tamin'izany e? Marina fa toa maharavo ny foko ny mahare ny antsoantson'ny hikikan'ny fitiavany ahy. Saingy tsy namela akony tao anatin'ny fanahiko ny nandre azy. Nekeko anefa ilay oroka natolony nony efa nangiran-dratsy ny maraina ka nisara-malaina ny planina. Tamin'izay no nanomboka ny tantara. Tamin'iny. Nekeko ny zava-drehetra. Nekeko ny hiarahanay ho toy ny mpifankatia. Saingy Fantatro tao aorian'ny oroka voalohan'ny fanoloranay fa nahakosoka ary tsy nahakosoka an'ilay voalohany izy. I Solofo sy ilay fitiavany fanaperana? Solofo! Aloko ilay fitia tsy tanteraka, ilay fitia fahazaza miavotra ao anatin'ny foko izy. Ilay voalohany? Tsy azoko. Eny, ilay voalohany. Ilay nisantatra an'izay rehetra azo nosantarina tato sy tety amiko. Dia aiza izy izao? Ilay nisotro voalohany teso tao amin'ny loharano? Hum? Aleo atao hoe efa maty izy, ka tsy ilaina intsony ny miresaka ny aminy, toy ny tsy mahatsara loatra ny miresaka an'ireo efa maty rehetra. Fantatro e! Fantatro amin'izay. Ilay voalohany ilay mahery fo tanisain'ny tononkalonao. Fantatr'i Solofo ve fa izy no ilay aloka sy tandindona nosoratanao matetika tao anaty tononkalo? Fantany ihany nony ny ela. Izay no nandrarany ahy tsy hanoratra intsony. Niafina vao nahasoratra ny sasany tamin'ireny novinakinao ireny. Hay ve ohatran'izany ny fandehan'ny tantara e? Eny. Izay ny fandehan'ny tantara dokotera. Inona tamin'izay rehetra nandalo tao an-tsain'i Solofo ka niriny ho tanterahako no tsy nataoko nony lasa vadiny aho? Nataoko daholo. Na ireo faran'izay tsy fampiseho masoandro aza, satria efa vadiny aho, azy manontolo. Fa tsy manam-pahefana amin'ny fanahiko izy dokotera a. Satria tsy ilay voalohany izy aminao? Tsy ilay faharoa akory aza. Tsy tantiny anefa ny hanandrafy am-panahy. Tsy tantiny mihitsy. Tsy maintsy ekeny noho izany ny fampirafesana ara-nofo. Dia izay no anton'ireo hetraketraka sy fanitsakitsahana nataoko azy fahiny nolazainao teo. Nahatanty izy tsara sy nahatanty tsy noraharahiako. Saingy ireny hitanao ireny fa nekeny avokoa ireo rafy ara-nofo tsy fantatro izy intsony. Firifiry moa ireo tandidom-pitia niraikitra teo amin'ny nofoko saingy toa tsy nampiraika azy. Impiry aho no tratra alina fa variana nilalao fitia fa tsy nanidy ny varavaran'ny tranokelinay izy? Tsaroako ihany ireny e! Efa hitako ihany izy nipepipepy nitady hanao variana nihintsy tao anivon'ny alo-maizim-pito. Nanenjika ihany ange ry Ndriana ny eritreritro isaky ny avy manitsakitsaka azy aho e! Nampangoraka ny fandeferany. Nefa toa mankahala azy indray rehefa miserana ao an-tsaiko ny endrik'ilay voaloham-pitia hitanao teny amin'ny tononkaloko. Ireo tononkalo nasainy norovitina sy nodorana. Tsy tokony ho nivady nareo ry Niavo a! Tokony ho nianina tamin'ny hetraketraka ny fanolorana fotsiny. Izy moa nisakana anao tsy hisangy amin'ilay fanahy raha nanakana anao tsy hanoratra intsony. Ianao namaly faty tamin'ny alalan'ny fanitsakitsahana azy. Nihevitra kosa anefa ry Ndriana tamin'ny andro nilazany fa hampakatra ho vady izy fa azo foanana ny lasa rehetra. Ary raha nivoady aho fa tsy ho tia afa-tsy izy tamin'ny andro fampakarana dia ny marina indrindra no lazaiko. Hatreo dia nokosehako ny lasa rehetra. Nodorako nandritra ny alina naha-mpivady anay teo anatrehan'ny lanitra sy ny tany ny tononkaloko rehetra. Afa-tsy tononkalo iray monja ihany. Tsy hanan-drafy intsony ianao ry Solofo na ara-batana na ara-panahy. Hoy aho taminy. Eh, ilay tononkalo an'ilay voalohany io? Iny ihany mantsy no tsy nodoranao. Oh, sombin-taratasy haiko tsianjery izay noraketina e! Tsikafahafa no nasetrin'ny fihetsiko izay nambarako. Raha mba fantatro manko tamin'iny alina iny fa tsiky nilaza ny firehetan'ny afobe efa nomaniny ho ahy ny afon'ny taratasy feno soratsoratra nodorako, raha nampoiziko angamba tsy ho nataoko iny fihetsiko iny. Fa inona no niseho e? Niova Solofo. Niova? Nataony avokoa izay ditra takatry ny sainy mba handratrahana ahy nanomboka tamin'ny andron'ny vola tantely. Fisotroana, fijangajangana, fodiana alina sy ny latsa arahan'eso isan-karazany. Tsy mpanao an'izany Solofo raha ny fahafantarako azy. Tsy fanaony tokoa. Ary raha talohan'ny voady masina izy no nanao an'izany, na ny nihoatra izay nataony aza, tsy ho nihontsina ny foko. Fahiny loatra ny nandratra ahy ry Ndriana a! Nofoanako ny lasako rehetra noho izy, saingy Ho takalon'izany dia ny afobe no natolony ho ahy. Fa tsy nisy tsy nataoko ho fifaliany sy ho fahafahampo ahy saingy maty ny fitiavany nony lasa mpivady izay. Izany ve ry Niavo? Fony Miora teraka no mba nisy teny mamy farany reko niloatra teny amin'ny molony. Te ho gaga ve ianao dokotera raha nanjary narary saina aho ka tsy maintsy notsaboina naharitra teny amin'ny hopitaly natokana ho an'izany? Dia sahy nandainga tamin' Andriamanitra ve izany Solofo mba haharary ny valifatiny noho ireo rehetra nataonao azy? Tsy nandainga tamin'i Tsitoha Solofo. Nihevitra fotsiny izy f'efa izy izao no Andriamanitra, dia Andriamanitra tompon'ny fahamaizana ka afaka mandoro ny mpanota rehetra any amin'ny afo tsy mety maty mandrakizay. Nongotany tamiko izao ny zanako. Ilay andro fara-fiononana nanteheran'ny fanantenako. Mazava be ny lalana sisa misokatra azoko izorana dokotera. Tsy ilaina intsony ny ady ary azo antsoina amin'izay ny fahafatesana. Tamin'ny fihetsika tsy niambatra no nanokafako ny boaty fanafody sy nitelemako an'izay tao anatiny. Dia izay. Kanjo tsy nanohana ny fahafatesana. Satria niari-tory sy nandrara anao tsy hiampitan'ny ony maizina ny dokotera sy ny mpiara-miasa aminy. Fa mbola ho resy tory ny dokotera rehetra ry Ndriana a! Ary ny fatiko hiampatra eo amoron-drano no ahalalanareo fa tapa-patorana ny babo. Ho sambatra Solofo amin'izay satria ny fahasambarany no mibaiko ny fiainako hatramin'izao. Nalainy ny zanako satria reny adala hono aho. Nekeko izany. Norariany ny hahafatesako. Tsy maintsy tanterahako izay tiany. Ny fahafatesana ihany manko no sisa afaka mikosoka ny fahalotoana vitako taminy sy tamin'ny fiaraha-monina. Ary Miora, mety mbola hamono tena angamba ianao. Tsy maninona loatra izany raha toa ka tsy teo ny sombin'ny ainao. Tsy ny fahafatesana no hikosoka ny loto sy ny fankahalana rehetra ry Niavo a! Fa ny fisian'io zaza io. I Miora no hanjary tononkalo hipololotra avy ao amin'ny fon-dreny. I Miora no fanafana hitsabo ny fo maratran'ny rainy. Efa foana noho ny fisian'i Miora ny taloha rehetra. Izay ihany. Mahafinaritra ery izany mihaino anao izany Dokotera. Eny e. Miora. Mbola natory izy tamin'ny fotoana nivoahako ny tranonay. Oroka halatra no natehiko ny andriny. Oroka halatra satria niambina fatratra ny sombin'ny ainy ny rainy. Dia nihodina nandao an-janako aho. Tsy sahy niherika akory nanatona ny varavarana hivoahana. Aoka izay ry Ndriana, tsy zakako intsony izy izany. Dia inona izany no ataonao? Hody any aminareo? Hody aho. Hody any aminay any ambanivohitra. Hody any amin'ilay vohitra any am-pofon'ny fahazazako. Vohitry ny fahadiovana. Any Antsirabe? Eny, ho any Antsirabe. Hijery indray aho ireo voahirana sy tatamo maniry eo amin'ilay dobo fanasana lamba fahiny. Angamba tsy hifankahita intsony tsika ry Ndriana ka manao velona anao aho. Tsarovy fa tsy hanadino anao aho hatramin'ny minitra farany mbola hahavelomako. Eny e. Mety hahatsara anao, hahatsara anareo angamba ny fisarahan-toerana. Soavadiny avo. Mandra-pihaona. Ndriana a! Fantatrao moa ry Ndriana a! Mba fantatrao? Raha nifanena talohaloha kokoa tsika, mety ho voakosoka ao ny fisian'ilay voalohany. Soa ihany anefa fa tsy resin'ny fakam-panahy ianao nandritra an'ireo fotoana nilako kisa taminao. Sarobidy ao anatin'ny fahatsiarovako ireny kely vitantsika sy ireo betsaka tsy mba natao. Veloma-ndry. Dokotera Ndrina? Hum! Haninona harivariva aty aminay hono e? Te hiresaka aminao aho Maître. Fantatro ihany fa efa hariva izao. Ka naninona raha niandry ny ampitso maraina? Efa nitady anao teto aho hatramin'ny atoandro saingy lazain'ny mpifanolo-bodirindrina fa maraina hono nareo mianaka no miainga isan'andro ka mety tsy ho tratrako. Dia naleoko niandry anao teto. Dia naleonao niandry teto amin'izao andro efa ho alina be izao? Tsy afaka miandry ny resaka tiako hifanaovana aminao Maître a! Dia izay no nandalovako indray na dia tsy ho ela aza dia hilatsaka ny alina. Mandrosoa ary ianao Dokotera. Aza jerena loatra ny fikorontanan'ny tranonay mianaka. Hum, petrapetraha anao. Andraso aloha hampandry an'i Miora. Renoka tety an-tsandriko mantsy izy. Petrapetraha e! Hum, misaotra. Ka tsy hitazona anao maharitra Maître. Hum. Araraotika ihany koa ny fotoana mbola maha restory an'ny zazakely. Fantatrao ihany angamba Maître ny tranga teny amin'ny hopitaly a! Nahazo an'i Avo izany, na dia tsy hitanay niserana teny aza ianao. Ho any amin'ny hopitaly? Inona no mbola ilana ahy eny? Moa tsy efa eny avokoa moa ireo sakaiza tsy fony sy tsy mahafoy azy? Hum. Hafahafa ange izany fandraisanao azy izany Maître e! Soa ihany fa avotry ny avo. Hum. Tsy mahagaga raha resinareo ny fahafatesana e! Nanao angaredona nifanandrina taminy ny dokotera rehetra. Toy ny mahazatra ô! Maître a! Tsy rediredin-dehilahy aty an-daniny hariva no ataoko aminao. Na mety ho rariny ihany aza ny esesy sy ny fanarabiana ataonao ahy sy ireo dokotera namako noho ireo izay rehetra efa nitranga fahiny. Mety mbola miafina aminao ny tena marina. Ny marina? Hum! Tsy ilaina intsony ny marina e! Indraindray ilaina ihany koa ny fanadinoana dokotera a! Misy ny fiainana tsy azo adinoina ka. Tsy niafina taminao angamba mety raha ny fifandraisana hafahafa sy somambisamby teo amin'ny avy vadinao sy ny sasany tamin'ireo dokotera nitsabo azy fahiny. Tsy mila ampatsiahivinao ahy fa saribakoly mpanala vola ianareo dokotera ato amin'io hopitaly io ny avy tamin'ireny e! Mety ho marina ihany angamba izany Maître, saingy esory tsy ho isan'ireo dokotera ireo aho. Ary izao fahatongavako eto aminao izao no porofon'izany. Madio ny saiko. Madio toy ny fifandraisan'ny hafa hatramin'izay ka hatramin'izao. Inona moa no tena andotianao dokotera? Tsy mahaliana ahy ny mandre an'izato fanadiovan-tena izay toa ohatran'ny mampirehareha anao. Ka inona? Eny ary e. Heveriko fa fantatrao Maître fa nihevitra ny hamarana ny tantara ny avy vadinao an. Efa fanao ny toy izany dokotera. Tsy manaitra intsony izany. Dia vahaolana ho an'izao tontolo izao ve Maître ny fahafatesan'i Niavo raha toa ka tanteraka teto koa hein? Za ve no tokony hamaly an'izany fanontanianao izany dokotera? Za angaha no nampiditra ny poizina teo amin'ny vavany? Hum! Nahatsiaro izao tontolo izao angamba matoa nataony. Mahatsiaro ilay izao tontolo izao anao? Maninona moa raha izy no nametrahanao an'izany fanontaniana izany? Dia sahanao ve Maître ny mihambo fa tsy manana anjara tamin'iny famonoan-tena iny ianao? Hein? Hafa indray izany. Angaha moa izany no nanohaka ny poizina namonoany ny tenany noho ny hadalany teo imolony? Eny e! Tsy ianao angaha no nampiditra ny poizina famonoan-tena teo amin'ny vavany? Saingy tsy azonao lavina fa anisan'ny nampiditra ny poizina tao amin'ny sainy sy ny fony ianao. Ianao io Maître a! Ha! Sa ianao izany dokotera a? Asa raha misy ny fehezan-dalàna azo hanenjehana anao Maître ao amin'ny didy aman-dalàna eto amintsika. Satria heveriko fa anisan'ny namono azy ianao tao anatin'ny eritreritrao. Saha loatra ianao dokotera a! Toa adinonao anefa ato an-tranoko ianao amin'izao fotoana izao e! Nefa dia tsy miambatra akory miampanga ho mpamono olona. Angaha moa diso tanteraka izay nolazaiko ka? Ny resaka izay sy ny avy nony efa natanjaka tsara izy. Ka azo natao tsara ny nandefa azy nody. Izy koa efa maika rahateo ny hody any ambanivohitra. Efa any Antsirabe izany izy izao? Angamba efa any tokoa izy. Enga anie. Nanontaniako azy ny anton'iny fihetsika mampalahelo nataonao iny ka nahatonga azy nifidy ny honina tany amin'ny vohitry ny famoizam-po. Dia notantarainy ahy ny tantaranareo. Notantaraina anao? Sa ny? Tsy tonga hitsara anao na ny fiainanareo aho Maître a! Tsy zoko izany. Tsy tonga hitsara fa tonga hisolo vava ny avo ka hanova endrika ny hadalana ho toy ny fahendrena? Tsy mpisolo vava toa anao aho Maître a! Heveriko fa adidiko fotsiny ny manakana azy tsy hila sangy intsony amin'ny fahafatesana. Adidinao ihany koa satria vady mariaziny ianao, vady nahazoany an'i Miora zanakareo. Ah! Tsy mihevitra ny ho vadiko intsony aho dokotera a! Tsy fantatra aloha ny amin'izay e! Izao fotsiny Maître, mihevitra ny mbola hameriny ny avo. Saingy amin'izay fotoana izay, Angamba tsy eo amoron-drano hisakana azy tsy hiampita ny ony maizina ny dokotera. Dia izay no anton'ny fanontaniako teo. Vahaolana ve ny fahafatesany? Fantatrao ny tantaran'i Avo sy ny tantaranay dokotera a! Vehivavy maditra izy. Vehivavy tsy mahafehy ny firongatry ny hetahetan'ny nofony. Ny mpaka fanahy koa moa tsy vitsy rahateo. Nitia an'i Avo tanteraka aho tamin'ny fizarana voalohany teo amin'ny tantaranay. Saingy aloka ihany aho. Aloka ilay fitiavana voalohany. Dia ilay voalohany nahafantatra hatrany ny fitepon'ny fony. Dia ilay voalohany tsy mitsahatra mitanisa tsiambaratelo aminy isaky ny manoratra tononkalo izy ao anatin'ny alina mangina. Saingy toa tsy nampaninona anao ny nitazona ny toeran'ny aloka. Satria tsy nisaraka taminy ianao na dia fantatrao aza ny ditrany. Fony mbola tsy nanonona ny vady nareo. Fa nahoana? Satria nihevitra aho tamin'ireny dokotera fa hikosoka ny fahatsiarovana ny fotoana, ary nanantena ihany koa fa ho hainy ny manadino ny lasa rehetra. Hany ka mba hahaingana ny fahatongavan'ny fanadinoana dia nirarahanao tsy hanoratra tononkalo intsony izy an? Nasainao nodorana na norovitina ny tononkalony rehetra? Nambaranao taminy fa ny olona tsy manan-katao no mandany ny androny amin'ny firaketana ny vetsovetso an-tsoratra ho lasa tononkalo? Hum? Niady ny hanala azy tamin'ny fangejan'ny lasa aho dokotera a! Tsy maintsy nataoko izay rehetra azoko natao mba tsy hahatsiarovany intsony ny fahiny e! Teo anefa no nitranga ny fahadisoana Maître. Fa nony tsy navelanao hitafa tamin'ny fanahiny intsony ny fanahiny a! Rehefa tsy navelanao nanoratra intsony ny tanany, dia natolony kosa hiray tsikombakomba tamin'ny mpilalao fotaka ny nofony. Miteny indray ny manam-pahaizana a! Satria tsy afaka ny nanolotra ho anao indray miaraka ny nofony sy fanahiny ny avy tamin'ireny fotoana ireny e! Eny e, toy ny rediredy no lazaiko nefa izany no marina. Aza adinoina fa poety izy. Tsy ho takatry ny saintsika olon-tsotra ny eritreritry ny poety. Taranaka efa lany tamingana izany poety izany dokotera a! Ampy loatra ny fotoana nandemen'ireny poety ireny ny sain'ny olona. Tsy manambady olona ohatran'izany Solofo e! Any ka tsy navelanao nanoratra intsony ny avo? Hum? Manahirana ny dokotera angaha izany e? Tsy vadiky ny avo poeta. Hum! Tsy manambady poeta sy ny rediredy ny solofo dokotera. Saingy nilalao votaky ny avo rehefa tsy navelanao nilalao penina ny tanany. Satria nony nampakatra azy ho vady ianao dia nofoanany lasa sy izay rehetra nandravahany azy. Hatramin'iny andro iny dia ny avo vaovao niteraka. Ny avo efa nandray anao ho andriamaniny. Tsy nampangirifiry azy intsony ny tsy nanoratra, ary tsy nanaitra ny sofiny ny antsoantson'ny fakam-panahy. Fa tsikaritrao ve izany fiovana sy fahaterahana vaovao izany? Hein? Vizaka be aho mihaino anao dokotera. Tsy tsikaritrao satria nanjary Andriamanitra masiaka sy mpamaly faty ianao. Andriamanitra tsy sahy nifanandrina tamin'ilay noheverinao fa fototry ny fijalianao. Raha tsy tamin'ny fotoana nahafantaranao fa folaka tanteraka ilay maditra ka azon'ny sitraponao nanjakana. Ny andro nanaovana ny mariazinay no nahafatesan'ny fitiavan'i Solofo ahy hoy Niavy tandritra ny resakay farany. Hafa indray izany fijerinao ny tantara izany dokotera a! Ho nanahirana ny nifanandrina taminao raha toa ka mpisolovava ianao. Aminao izany dia azo ekena izay rehetra efa nataon'i Niavo? Lehilahy tsy fantatro isa intsony anie no efa namiravira ny nofony e! Reraky ny alim-pitia adalan'ny ririhavan'ny tany izy. Izany no niari-tory niandry ny hahatongavany sy ny hamova vady hidirany. Haiko ny nandefitra sy niaritra an'izany dokotera a! Satria tia azy aho. Ekeko ange izany e! Tia azy ianao, niaritra ny ditrany. Toa nahay nanadino ny heloka nataony. Ary toa vitanao aza no nitondra ny fitiavanao azy teo anatrehan'Andriamanitra sy ny olona. Ary fantatrao mihitsy izany fiainana izany a! Fa tsy tia azy intsony indray ianao noho ny voatonona ny vady. Tsy tianao intsony izy noho ny fantatrao fa vitany nanolotra ho anao manontolo sy ho anao irery ihany ny nofony sy ny fanahiny. Ary vitany hatramin'ny namono an'i Niavy poeta. Mangina re ianao dokotera a! Toa ilay mpanjono nahasingotra zazavavindrano tamin'ny haratony ianao. Ny zazavavindrano anefa tsy te hiala amin'ny ranomasina fonenany. Nampanaraninao fo izy ka nomenao kofehy ny riariavany tao anivon'ny lalina sy mba hiheverany fa bado lahy ianao. Bado lahy izany ny fiheveranao ahy? Aa, tsy bado lahy ianao ka. Ianao no maître. Dia maître toy ny mpanarato kinga sy fetsy rehetra. Ka tsy nisarika ny harato raha tsy efa mamin'ny lositra nampanaovinao azy ny zazavavindrano. Tsy nanana hery nanoherana anao intsony izy. Hany ka nekeny ilay tananao havanana nitsotra nisintona azy tao an-dakana sy ho any amin'ilay soratra sy fampakarana valifaty. Fa ny tananao havia kosa nandefona azy tamin'ilay zava-maranitra notazoniny Nony natsofoka teo amin'ny tanany ny peratra, ka lasa vadinao tokoa izy. Ho! Ze filazanao. Leferiko avokoa ny ditran'ny avo. Nandefitra? Tsia. Tsy nandefitra ianao Maître. Niandry fotsiny ilay fotoana namelezanao ny fahavalonao ianao. Dia ilay fotoana tsy ahafahany miala intsony. Dia ilay fotoana hampangirifiry indrindra ny kaikitry ny feriny. Tsy ry mpanarato. Tsy dia tsy. Tsy tia an'i Avo ianao. Tapitra ny tianao ambara? Mahazo mandeha amin'izay ary ianao. Sady tena efa alina be ny ao ivelany ao e! Sao manko misy misompatra eo ny fiaranao tsara tarehy. Sady tsy dia azo antoka loatra ihany koa manko ny fandriampahalemana ety e! Tsy mbola tapitra ka. Humm. Tsy manam-potoana hihainoana anao intsony aho dokotera a. Efa ho taitra ihany koa izao ny zanako. Tsy maintsy hiatatra hitomany izy raha toa ka tsy mbola vonona ny sakafony amin'izay. Tsy aleo misaraka isika? Mila ny fanampianao aho Maître. Mba tsy hamerenan'ny avo ny hadalana toy ireny. Amin'ny fomba ahoana e? Tsy vadiko intsony ny avo. Ampy izay. Ny soratra nampifamatotra tsy dia sarotra ny mamono azy. Ary ny voady masina ka. Anisan'ny nanatrika ny mariazinareo angaha e! Nefa dia tsy anjarako izany, fa anao sy Andriamanitra. Ilay tena Andriamanitra fa tsy Andriamanitra ianao. Hisaraka aminy angamba ianao? Tsy dia maninona izany, mbola samy tanora nareo. Fa ny amin'ny zanakareo, mahatsara kokoa an'ny avy ny niaraha-mitoetra amin-janany. Mahatsara an-janany koa angamba. Hafa ihany manko ny reny. Satria tsy mahay mitaiza ny ray aminao an! Tsy fantatro e! Adinonao anefa izao ny nanisy ilay hiaro ny zanakao amin'ny kaikitry ny moka. Tsy ny avo sy ny reny rehetra no hanadino an'izany. Omeny ho tezainy Miora! Ho tezainy mba ho lasa mpijangajanga toa azy! Sanatria dia sanatria dokotera a! Tsy omeko tezain'izay vehivavy adala ny zanako! Tsy adala izany ny avo e! Ko namono tena ary e! Fa hatraiza loatra ny herinao mety raha ny sahanao no mamaha ny fatorana mangehy ny zanany amin'ny reniny a! Sa ianao tokoa ilay Andriamanitra tompon'ny aina sy ny fahafatesana sy ny fitsanganana amin'ny maty an? Hatraiza koa ny fetran'ny herinao dokotera no sahinao mitsikera ny aty ferin'ny olo-maratra an? Any ka tsy miambatra akory ianao mitsara ho fototry ny savorovoro lalovan'ny fiainanay. Ny heriko ve? Tsy afa-mandresy ny fahafatesana Maître. Saingy heveriko fa azontsika atao ihany angamba ny miara-mandresy lahatra azy. Ka tsy hamerenan'ny havany izay efa nataony. Asanao anefa Maître. Tsy azoko anie ny tianao hahatongavana Dokotera e! Inona no tena tianao ambara e? Maître, ny fisian'io zanany io eo anilan'ny avo no hany tokana hisakana azy tsy hanao hadalana toy ireny efa nataony teo aloha ireny. Raha toa ka mba mety mitony aminy ihany ny fonao, aza heverina ho teniteny foana ny nambarako anao teo. I Miavo ve no nampitondra an'izany teny izany anao Dokotera? Tsy Miavo ka. Ialako tsiny ireo teny rehetra nambarako teo. Izay fantatro fa tsy dia mahafaly anao Maître. Saingy tsy maintsy noteneniko ireny satria efa mandindona ny fahafatesana. Araka ny hevitrao Dokotera, namono tena ny vadiko noho ny fahafantarany fa tsy tia azy intsony aho. Sa noho i Miora tsy navelako ho entiny? Namono tena izy satria nandà azy izao tontolo izao. Ianao sy Miora zanany anefa amin'izao tontolo izao ny. Noho ianareo mianaka dia nanjary tiany indray ny miaina. Fa raha ianareo koa no manilika ny fisiany dia ho inona intsony moa ny fahavelomana? Hany ka tsy nampiambatra azy ny niantso ny fahafatesana. Avotra izy tamin'ny antso nataony voalohany. Fa moa ve hanaiky ny sangisangy atao aminy hatrany ny fasana? Asanao anefa Maître. Misy antony hafa koa ve Dokotera manery anao hanavotra an'i Avo amin'ny fahafatesana? Hum! Fantatro ihany. Tsy maintsy ho tia azy ianao. Be mpitia loatra mantsy iny vadiko iny e! Aa, tsy tia azy izany aho ka. Efa namaky ny sasany tamin'ireo tononkalo nosoratany fotsiny aho. Ary ho faly indrindra raha toa ka mbola avelanao hanoratra izy any aoriana any, ka omeny hovakiako indray izay voasorany. Izay fa handeha amin'izay aho. Tapitra ny tokony nolazaiko anao fa veloma ianao Maître. Be torimaso ny zanakareo an! Tsy nanaitra azy akory ny tabatabantsika. Avelanao manoroka azy an! Tsy fantatro. Asanao? Zaza mahafatifaty. Inona no ataoko? Inona no ataon'i Dada ry Miora? Tiako ange Neny iny e! Saingy ny mafy indrindra koa no efa niaretako noho izany fitiavana azy izany. Ny avo. Hum! Namono tena hono ianao satria nandà anao izay mianaka? Toa marina avokoa ny lazain'ny dokotera teo. Ary angamba izay no tsy nampisindoatra ahy na dia naratra aza ny hambom-poko teo am-pinoana azy. Dia inona no ataoko? Hisy azy aloha ny ataon'ny any amin-dry Niavo tamin'izaho tsy nitsidika azy teny amin'ny hopitaly akory na dia indray miserana aza. Mandindona anefa ny fahafatesana hoy dokotera teo. Ah! mitomany ry Miora a! Mangina ny zanako a! Mangina fa i Neny ange mbola tsy eo hampatory anao e! Hisotro rano? Ao ary e! Inona izy ravorombazaha eto manaraka anao any an-tsaha Raha mitomany dia mpangino Raha malahelo dia mpimezo Do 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 za za ah Maninona ary ity zaza ity? Tsy misy hafanana izy. Lany tsara ihany koa ny sakafony teo. Malahelo an-dreniny izy satria sorisorena toy izao hatrany hatramin'izay nandehanan'ny avo izay. Andriamanitra ô! Inona no ataoko? Hanadino sy hamela heloka ve e? Sa hanamafy ny foko tsy hanam-pangorahana mandrakizay? Dia tonga eto aminao indray aho ry tompon'ny fahazazako. Toa tsy niova firy ny tety na dia taona maro aza aho vao niverina eto indray. Mbola mitsingevana sy mihaminkamina eny ambonin'ny rano ny voahirana mbola mamelana ary ny lolo sy ny tantely mbola maka mamy eny amin'ny felany. Toy ny zavatra tsy nisy tsy nandalovany ireny fiainako rehetra ireny. Toy ny hoe nitsahatra tsy nikisaka ny fotoana. Toy ny hoe ilay zazavavy nilalao rano sy nioty felatra tamin'ny fahiny ihany ny fiheverako ny tenako. Ny hany tsy itoviany dia hasambarana tsy mitoetra ao anatin'ny foko intsony izao. Any izao Miora. Salama tsara ihany ve izy izay e? Mba mahatsiaro ilay reny mahantrany sa efa nanadino sy mankahala toa an'i Solofo rainy ihany koa? Matsatso sy tsy misy tsirony izany fiainako izany ka. Mba nanandrana nanoratra alina. Tsy vitako hatramin'ny farany akory ilay izy. Foana e! Tsy misy intsony na dia sombiny aza tavela tamin'ilay niavy nihevitra azy ho vonona handravaka ny fiainana. Miavo! Miavo! Solofo? Ie, Solofo. Ary maninona eto ianao? Miresaka ny zavaboary? Ah, milalao rano fotsiny aho. Mafana loatra ny andro. Aiza Miora? Aiza ny zanako? Marary angaha izy? Navelako any amin'i dadabeany ao izy. Liana ny azy mivady nahita an-jafikeliny e! Tsy nanavao koa aloha Miora e! Tonga dia tamana be. Nidanika be koa ny andro ka tsy tiako nitondra azy nankaty amoron-drano. Fa ahoana no nahafantaranao fa aty amoron-drano aho? Ny tao an-trano. I Dada no niteny fa tsy maintsy ho eny amoron-drano hono ianao. Dia teto tokoa ianao. Mahazo mipetraka eo akaikinao aho? Ho eto akaikiko? Hum. Hafa indray izany. Feno fotaka eto akaikiko. Feno fotaka ny fiainako. Ka raha voan'ny fotaka eo ny akanjonao? Raha feno fotaka eo koa ny anaran'ny hajanao? Tsy mampaninona ka. Avia. Solofo a. An? Misy inona? Tsy maninona Miora? Tsy marary ve izy? Tsy maninona Miora. Tsy maninona loatra ny zanak'i Ndry na dia tsy navelako nahita an-dry nandritra ny andro elaela aza. Tsy maninona Miora? Tsy maninona. Ka inona no nahatongavanao aty aminay raha izany? Aty aminay aty, aty aminay izay tsy tianao. Nihevitra aho teny an-dalana nitondra anay mianaka nidina taty ry Niavo fa hoe ho tara loatra ny fahatongavanay. Soa ihany fa mbola tratrako teto amoron'i Kamory ianao. Heverinao fa ho aiza moa aho? Noheveriko fa hoe nandao anay tanteraka ianao. Tsy nandao anareo aho. Ianareo, ianao manko, ianao no nandroaka tao amin'ny tokantranoko. Nefa dia tokantrano nisy ny zanako, nisy ny vadiko. Zanaka, vady tiako. Kanjo. Masiaka loatra ianao ry Solofo an! Miavo aho. Tsy masiaka intsony aho. Tsy dia hasiaka intsony koa. Hatraiza no ahafahako matoky sy mino an'izay ambaranao ry Solofo? Hatraiza? Banga loatra ny fiainanay tsy teo anilanao ry Niavo. Tsy haiko intsony ny hameno ny banga eo amin'ny fiainanao ry Solofo an! Ny fiainako rehetra no natsentsiko teo fa tsy nety feno anefa hoy ianao. Tsy takatrao izany. Aleo ihany aho eto amoron-drano ka. Fa tokony ho soratanao ho lasa tononkalo izao tontolo kanto hitantsika izao. Jereo ange e! Mankamamy eny amin'ny felana ny lolo, ny tantely. Miara-rehitra noho ny alona mitopa malefaka ny ravin'ny tatamo. Ary ny rivotra manga dia mibitsibitsika tsiambaratelo rehefa avy nanakorontana ny volo lavanao. Solofo, lasa mpanoratra angaha ianao? Tsy mahay an'izany ary ny hafa. Ianao no mpanoratra. Ianao no poetiko. Tsy mahay manoratra intsony aho. Tsy mahay intsony satria tsy navelanao hanoratra. Tsy mahay manoratra intsony satria izay no tianao. Izany no maminao. Satria izaho tsy manoratra no mampitony ny hotakotakao te hino fa anao irery aho. Mbola te hamaky ny tononkalonao ny mpamaky rehetra. I Dokotera Ndriana sy ireo namantsika maro any Arivo. Izaho koa te hianoka amin'ny soratsoratrao satria tiako ho ahy koa anie ianao mpanoratra e! Niresaka tamin'i Dokotera Ndriana angaha ianao? Tsara fanahy sy madio saina iny dokotera iny. Izy no nampiratra ny masoko nandritra ny resaka nifanaovanay indray hariva izay. Mbola tsy dia tara loatra ve aloha ny fahatongavako? Iza anefa no tonga e? Ilay Andriamanitra efa namoaka ny didiny ve sa ilay tokana nomeko ny fiainako hatramin'ny andro fampakarana? Efa nekeko avokoa ny safidinao rehetra ry Solofo mba hahasambatra anao. Nosotroiko ny mangeroka indrindra ho asa fivalozana noho ny fahotana vitako taminao. Tonga indray anefa ianao. Inona tamin'ny trosako no mbola tsy voaloa ry Solofo an? Lazao fa tsy maintsy ho efaiko raha mbola tratry ny fara heriko. Ok izay ry Niavo a! Aza miteny intsony. Efa voaloa ny trosa rehetra. Efa sitrana ihany koa ny ratra sy ny hirifiriny. Tsy misy dikany amiko intsony ny lasa. Afa-tsy ilay indray maraina vao mangiran-dratsy nanorohako sy nanombohako ity tovovavy iray nanana endrika toy ny endrikao. Ary na ny feony aza dia toy ny feonao. Mbola any ve iny tovovavy iny? Ataonao inona intsony izy? Dia hibitsibitsika eo an-tsofiny aho hoe tia anao. Efa maty iny tovovavy iny ry Solofo a! Tsy hitako anefa ny fasana nandevenan'ny olona azy. Maty? Eny. Satria izany no fanirian'izao tontolo izao. Satria izany koa no tianao. Saingy efa nandray ahy ho Andriamanitra ianao ry Niavo. Izaho ilay Andriamanitrao no mandidy an'ilay tovovavy hitsangana amin'ny maty. Mila ny fahavelomany ny tontolo. Satria izaho indray izao no tiako. Solofo, maninona? Mampijaly ahy loatra ianao. Mangina ery ny tokantranontsika hatramin'izay tsy nataonao izay ry Niavo a. Ringitra sy nalazo ihany koa ny voninkazontsika. Tsy arako ny nanondraka azy. Feno sentosento ny alin-torinay mianaka satria nangadihady sy nidadasika loatra ny fahabanganao. Tonga haka anao hody aho raha toa ka mbola azonao atao ihany izany. Hody? Hody any amintsika. Efa nakatonao ny vavahady. Nakaratoko mafy ery izy vao nanodina ny fanalahidy ianao tamin'ilay andro nandaozako ny any amintsika. Saingy efa nosokafan'i Miora ny varavarana mihidy rehetra. I Miora no tononkalo tsara indrindra, tononkalo niarahantsika nanoratra. Ny hafa, tia anao aho. Tia ahy? Ah, aza mbola mamaly aloha ndry. Tsy afaka mijanona maharitra aty aho, fa misy asa tsy maintsy ataoko any Iarivo. Efa miandry anao any an-tranon'i Dada sy Neninao Miora. Efa any avokoa ny akanjony sy ny kilalaoany rehetra. Any koa ireo boky kely misy sarisary fanalana ireo mianakandro e! Sy ny fampianaranao miteny azy. Miaraka amin'ny entany any ihany koa ny taratasy momba ny fahasalamany. Efa nentiko nanao vaksiny roa vax izy. Efa hainy ihany koa ny mitsangana sy mamindra irery. Tany indray. Tsy hitako akory ny nahaizan'ny zanako nitsangan-drery. Tsy hitako akory ny dingana voalohany nataon'ireo tongokeliny. Izao ihany aho dia tsy maintsy handray ny fiara hiverenana. Miandry anareo mianaka ao amin'ilay tranokelintsika aho. Miandry am-pitiavana ny hiverenanao ao anatin'ny foko. Mandra-pihaona ny avo, ny avo malala. Solofo a! Tsy fantatro intsony. Inona ny marina e? Ny marina ve? Ny marina? Ny avo, tia anao aho. Taratasy avy aiza hono? Tsy misoratra ato ambadika ny adiresin'ny mpandefa. Ndry! Fa, fa inona ity? Toa tononkalo? Ny avy no manoso ny ery ambany. Andraso hoe vakiana. Soa fa niari-toroka teo ianao ry mpiambina. Tojo ny maraina ka efa indry izao ilay adalanao. Hatramin'izao ny fiainany ataony tsarina ho lamba iravahan'ny zanany sy vadiny, izay no any voadiny. Ny avo. Aty amoron-dranomasina aho izao no manoratra ity taratasy ity ho anao Dokotera. Milalao ranomasina sy misangy mihitsy i Solofo sy Miora. Sambatra ery aho mitazana azy mianaka eto Torapasika. Tafiditra seranana ihany ny sambo na dia Misedra ny onja mahery aza. Lasa mahafinaritra indray ny miaina ary mirana avokoa ny tontolo. Dia tsaroako indray ireo tantara nosoratanao nohenoiko teo amin'ny onjam-peo. Tantara nanana ny ranomasina torapasika ho kianja filalaovana. Misaotra anao indrindra tamin'izay efa nataonao tamiko aho dokotera. Ianao no niambina tsy ho very tany am-paralalina. Dokotera a! Tandremo fandrao resy tory ianao isaky ny alin'ny fiambenana any amin'ny hopitaly satria maro ireo mila anao ho anjely mpiambina azy amin'ny fahafatesana eo amin'ny fiainany. Manao veloma mandra-pihaonanao ny avo telo mianaka aty amoron-dranomasina. Yes. Nilaza i Solofo fa nanahirana hono ny nifanandrina taminao raha toa ka tompon'ny vavy ianao. Asa mihitsy izay nanaovanao azy tao fa dia mibaradaka mihitsy ny anao lahy. Soa indrindra anefa fa dokotera ianao. Na dia dokotera loatra aza indraindray. Veloma indrina. Andeha hilalao rano miaraka amin'izy mianaka aho. Veloma indrindra any amin'ny hanitra. Teneno i Hanitra rehefa hitanao fa sambatra hono izy tiavinao. Saingy Fantany ve hono ny fahasambarana? Taiza koa no nahafantaran'ny hafa an'i Hanitra? I Hanitra. Amin'ny tantara manaraka lazaiko anao ny momba an'i Hanitra. Natolotry ny. Orange. Avy any lalina. Tantara indray miseho, nosoratan'i Randrianatoandro Rivo Jean Renaud. Novelomin'i Rojo Ranaivasoa. Niaraka tamin'i Nofy sy Arliva. Nandray feo. Mamy Arivony. Nandrindra ara-teknika. Onja. Nanatontosa. Nanja Rafindrakoto.